Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nampiatso mpanao gazety androany ireo lola HVM vitsivitsy nanamarina ny fisiany disadisa eo amin'ny samy HVM ao anatin'ity androm-panjakana ity. Vary sy lafarinina tsy azo hohanina intsony manodidina ny 500 taona ny tratra tao amin'ny serana Tsambony Tomasina. Entana saika ho aparitaka teto aminatin'ny tsena anatiny izany. Raha ny fanazavana azo tamin'ny ministera tompona andraikitra itony fitsirihana miainga eny amin'ny serana Tsambo. Hahafantarana ny fandrosoan'ny firenena ireny fahadiovana misy ao aminy. Ny mahakasika ny fanariana fako sy ny fanajana ny manodidina indray nanaovan'ny agence Capsule School TVFM fanadidina. Taorian'ny fahamaizan'ny katedraly Notre-Dame de Paris omaly eo amin'ny mpanaovana ny tombana ny fahasimbana ny manam-pahaizana ao Frantsa. Aritra antonany maro ny fanarenana raha ny tombana voalohany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kolo TV Manasanaora anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia araka ny fantanterana taminao teto anatin'ny fampalalam-baovao ny Kolo TV FM omaly. Nampiatso mpanao gazety androany ireo lola HVM vitsivitsy nanamarina fisiany disadisa eo amin'ny samy HVM anatin'ity androm-panjakana ity. Rarisona Vaky Ambatolampy ankehitriny fa misy ny olana eo amin'ny samy olona HVM ao amin'ny atenumerandolona ho anosy ao. Nampiantso mpanao gazety androany ireo olona HVM vitsivitsy nilaza fa efa niala nenina amin'ny tokony isian'ny fanovana eo andivony atenumerandolona saingy tsy nety tanteraka izany hatramin'izao. Tena nanteny izahay fa ilamina miandalana ireny na izy fiovana kinanjo dia tena mbola tsy misy hatramin'izao. Ka izay no tonga anay hoe tsy maintsy atao izay sy ny fanovana ao amin'ny siana satria manahirana zavatra misy hatramin'izao. Ny tsapanay kosa aloha izany iarana mahatsapa dia tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fitantanana sena. Izany hoe tokony hisy aim-baovao, rivo-baovao ho an'ny fitiavan-tanindrazana sy ny asa parlementaire ny sena. Mahalohan'izany fitakiana fanovana izany dia nanambara ny loholona Kolo Roger fefanisy ny fanangonantsy ny natao maro anisa tamin'ireo loholona mangataka fivoriana tsy ara-potoana izao. Zahay zany mahatsapa hoe misy olana, misy problème ao, misy zavatra tokony amboarina ao dia tsy nanaonao fotsiny fa nanangona an'izay hoe signature soumise. Efa mihoatra ny 5-telopolo izy ihany. Matoa zany nahazo an'izany zahay dia ao amin'ny besoin mihitsy le izy ary tadiavina mihitsy hanaovana ny séance extraordinaire. Nilaza kosa ny loholona Randriamiaingo Bertin fa olana sampikambana HVM no misy ao amin'ity androm-panjakana teny Mirandolona ity fa tsy sanatria fandravana na faniriana andrava androm-panjakana. Ny marisarisa ao amin'ny Sénat dia problème HVM ny tena marina fa tsy problème hoe hanonga-panjakana zany nanongana ny institution. Mariako itony aloha zany atsambozotsika ora amin'ny teny zao izay teniko izay. Marina fa marary an'ireo sénateur ireo koa ny hoe rehefa tsy afaka ny fampiaintsony dia manjary lasa hoe lalakafa indray koa ny mety ahafana mijery ny zavatra hafa. Noho izany mila mijery lavitra ny Sénat satria Sénat institution tompoko fa tsy hoe an'olo-tokana. Ary izay ny teneniko hoe lasa tadifangaro ny ao amin'ny Sénat hoe lasa fivorian'ny HVM no lasa problème ao amin'ny Sénat fa tsy hoe problème ny Sénat ma institution Sénat. Raha ny fanazavana ny hoe nyreto loholona ireto androan'ny mpanao gazety dia irian'izy ireo raha mialoha amin'ny vanim-potoana amin'ny fampelezan-kevitra amin'ny fahinana ny volana May ho avy izao ny anatontosanja amin'ny fivoriana tsy ara-potoana izany. Fataorian'ny fahamaizan'ny katedraly Notre-Dame de Paris omaly eo ampanaovana ny tombana ny fahasimbana ireo manam-pahaizana ao Frantsa.
aritra antonany maro ny fanarenana raha nitombana voalohany. Ivrechard. Naharitra ora folo teo eo raha iverenana ny faharetany famaizan'ny katedraly Notre-Dame de Paris omaly. Tao anatin'ny ora maro namehezan'ireo mpamonjy voana manodidina ny efajatony afo. Goavana ny fahasimbana raha nitombana voalohany nataon'ireo manam-pahaizana ka vinavinaina haritra antonany maro ny fanarenana, potika ohatra ny roapatelon'ny tafo sy ny ampahany ambony amin'ny fotodrafitrasa, ny voûte, ny flèche, ny charpente efa-100 taonany maro. Laza ny anokatra fanadihadiana momba izany ny fampanoavana ao Lafrantsa, saingy sarotra ny fanatanterahana izany ny fahamaizan'ny toerana nipoiran'ny afo. Tonga nijery fotony fahasimbana ny filoha frantsay, nambarany fa tsy maintsy harenina ny fotodrafitrasa ka isan'ny fanangonana vola tokana amin'izany. Efa maro ny namaly ny antso ary efa tafiakatra 100 tapitrisa euro izany. Fanampina mitentina 200 tapitrisa euro ohatra avy amin'ny orinasa LVMH ary 10 tapitrisa euro avy amin'ny région Île-de-France. Ankoatra ny Vatican, niara-ny ombina alahelo amin'ny Lafrantsa amin'ny fahamaizan'ny Notre-Dame ihany koa i Allemagne, Italie, Belzika sy Espagne ary ny UNESCO. Laza ny fanohana amin'ny fanarenana izany ihany koa i Tokyo sy ny filoham-pirenena breziliana Jair Bolsonaro. Vakiraisam-pirenena ny katedraly hoy ny filoham-pirenena Amerikanina. Ny tenan'izay mbola nandroso sosokevitra ny tamin'ny tokony nanaovana ny bombardier d'eau. Ity faran'izay natahorana androdana ny fotodrafitrasa hoy ny fanehoan-kevitra samihafa. Niara-nombona alahelo amin'ny fahamaizan'ny katedraly Notre-Dame ihany koa i Madagasikara tamin'ny alalan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina. Nanomboka tany amin'ny taona 1320 raha iverenana ny fanamboarana ny katedraly Notre-Dame. Ankoatra ny matoerana manan-tantara amin'ny fivavahana katolika, vakoka tsy afa-misaraka amin'ny tantarany Lafrantsa ihany koa izany. Ohatra ny fanosorana ny Napoléon voalohany ny taona 420, ny batemin'ny Duc de Bordeaux ny taona 220. Nanaovana ny fahatsiarovana farany mandritra ny fahafatesan'ny filoha frantsay Charles de Gaulle ny taona 770 sy François Mitterrand ny taona 970 ihany koa ny katedraly. Tombanana 13 hatramin'ny 14 tapitrisa ihany koa isan-taona ny olona mitsidika ny katedraly Notre-Dame. Fanifaritra avaratry ny nosy no ahitana vehivavy betsaka hiara-ny herisetra vokatry ny famarina olona eto Madagasikara raha nitatry ny OIM. Lesoka ny fahataran'ny fametrahana ny paikady hiadina amin'izany. Vezora Valy. Amin'ireo vehivavy niasa tany Koweït niara-ny herisetra ka nampidin'ny fanjakana. Ireo avy any amin'ny faritra Savana betsaka voasarika amin'ny fandehanana any ivelany na voarara ny lalàna izay izany. Izay nitatitra nataon'ny tompon'andraikitra ny heviny OIM nanivondry ny firenena mikambana misahana ny fifindramona eto amintsika. Ny firosoana amin'izay fandehanana ntsokosoko izay raha ny fanazavana no mampitombo ny risika herisetra izay mety hiatra aminy. Ces femmes utilisaient de moyens tamin'ny fomba tsy ara-dalàna izany hoe antsokosoko no nandehanan'ireo vehivavy ireo tany. Vao maika izay, loza mitatao ho azy. Mila tony tsara mijery vahaolana amin'izay. Manodidina ny 970 ny vehivavy miasa ny Koweït araka ny antotanisa avy amin'ny tompon'andraikitra ny antoerana. Izany hoe nateo aza ny fandrarana ny fandefasana olona ny ivelany nanomboka ny taona 13 dia mbola betsaka ihany no nandeha. Ankehitriny, anjato no nampodina teto ho an'ny taona 20 20 amin'ireo no tafody vokatry ny fiara-miasa amin'ny gouvernemanta malagasy sy ny OIM. Anjatony koa hatramin'ny asany eto Madagasikara ireo olona miasa ny ivelany miaina ao anatin'ny fepetra tsy zarizary tanteraka. Que nous avons identifié dans ces situations de vulnérabilité. Anisan'ny lesoka raha ny fanazavana trano ny fahatarany ny fametrahana ny lalàna mife ny famarinan'olona eto Madagasikara sy ny fandrarana fotsiny. Tokony hojerena ihany koa ny lafin'ny fiarin'ny olom-pirenena nanany fiainana maro toerana ara-toe-karena sy ara-tsosialy. Alors, Madagascar fait beaucoup d'efforts dans la lutte contre la traite des personnes. Betsaka ny ezaka ataon'ny Madagasikara amin'ny ady amin'ny famarinan'olona. Tara ihany nefa ny fandraisana andraikitra oharina amin'ny firenena sasany aty amin'ny kontinanta satria ny taona 2024 i Madagasikara vao nanana paikady nasionaly voalohany iadina amin'ny famarinan'olona. Mila manay kampany etrenitena isika fa tsy nahomby ny fijanona tamin'ny fandrarana fotsiny ihany ny fandefasana malagasy any ivelany. Nisy voka-dratsiny izany na tsy izay aza ny tanjona tiany notratrarina. Na izany na tsy izany, mila jerena ny zava-misy iainana eto Madagasikara eo amin'ny lafiny sosialy sy toe-karena ny olona tsirairay satria io no mamporosika ireo vehivavy ireo handeha ho any ivelany. Un certain nombre de personnes, et notamment beaucoup de femmes, sont candidates à ces départs.
ilaina ny fanatevenana ny ezaka eo amin'ny mpisehatra tsirairay ho hiatrany ny fanazavana voakasika amin'ny ady amin'ny famarinana olona avokoa ny isam-batan'olona tompona andraikitra eny fotony do ny fokotany fikambanana mpisehatra rehetra mifandroy amin'ny fisahanana ny filaminana eto amin'ny firenena anisan'ny tetikasan'ny fitondrana ankehitriny ny fametrahana paikady mazava amin'ity ady amin'ny famarinan'olona ity isan'ny hojerena anatin'izany ny fifandraisana ara-diplomatika eo amin'ny Madagasikara sy ny firenena vahiny afaka mandray piasa malagasy ara-dalàna ahafahana mifehy mandrindra ny fifamezivezena ary mahafantatra ny fiainan'ny teratany malagasy miasa ny mpita. Vavary sy lafarinina tsy azo hohanina intsony mandidina 500 taona ny tratra tao amin'ny seranantsambony Toamasina entana 5 hoaparitaka teto amin'ny tsena anatin'ireo tratra ireo raha ny fanazavana azo tetsy ministeran'ny indostria sy ny varotra ary asa tanana tamin'ity androany ity itony fitsiriana miainga eny amin'ny seranantsambo Michelarina Arjo. Ny farany herinandro lasa teo dia hitana tsy azo antoka amin'ny maro no fantatra fa tafiditra tao amin'ny seranantsambo ny Toamasina tratra tamin'izany ny vary tsy azo hohanina intsony milanja 37 taonina avy any Savasy vary 20 taonina ary lafarinina 20 taonina tratra tamin'ny toerana roa samihafa mpandraraha roa samihafa no nahatratrarana azy ireo raha ny fanazavana. Marina importé le izy fa entana vany sava zany hoe efa teto atoerana no tonga ho alefa ho any Antsirabetsaka ny destination dia zany hoe tsy dia nisy idirany douane zany le izy fa transfert local na produit fa nisy facture ara-dalàna le entana fa le izy nampiahiahy fotsiny zany nanakiaza anazy. Raha ny fahazavana avy amin'ny tompona ndraikitra eo anivy ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana tsy hijanona eo ity raharaha ity. Fantatra ny tompony entana dia efa mandeha ny procédure misy notification tsy maintsy atao le entana tsy azo hohanina aloha tsy maintsy mandraisana fepetra efa manaraka antsika koa zany tsy maintsy manaraka ny procédure mifanaraka amin'izany fa tsy maintsy ho tonga ny zany fandorana fa destruction ny entana en fait tsy maintsy hisy convocation atao aminy dia arakarak'izay réaction eo no zavatra atao fa mety ny farany amin'ny tribunal mihitsy le izy raha ohatra ka misy indiziny izy. Amin'izao andro vitsy mialoha ny fetin'ny Pasika izao raha ny fanazavana trano dia itoy ny fitsiriana n'ireo entana miditra eto amin'ny tsena anatiny fitsiriana miaingany amin'ny seranantsambo hatreny amin'ny fivarotana. Fananoany grevy ireo mpianatra eny amin'ny université Antananarivo tamin'ity androany ity nitandro ny filaminana ny moatonga teny an-toerana nanisy azany torabato fanantena. Tamin'ny folora maraina no nanomboka ny torabaton'ireo mpianatra teto amin'ny université Antananarivo. Ny katsy vokatra izany ny fivarotana tetỳ amin'ny manodidina. 30 minitra taorian'izay no tonga tetỳ an-toerana ny emo ny soroka ny mety ho fioaram-pefy ataon'ireo mpanao fihetsiketsehana. Tsy nisy ny fampiasana ireo entana mandaja ranomaso. Naharitra ora roa ny hetsika ireo mpianatra tamin'ity androany ity. Nanambara ny filohan'ny fikambanan'ny mpianatra ao amin'ny faculté des sciences fa itoy hatrany ny hetsika mandra-pivahan ny olana eo amin'ny CSS sy ny fanjakana izay mitarika ny fiatoan'ny fampianarana. Eo ihany koa ny fitakiana ny ampiakarana ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra. Dia zay tompoko dia manao atsy hoe tsy njovy re tompoko le zana-bahoaka dia mba mitaka re zany tompoko ivao ny olan'le CSS fa te hianatra izay satria raha tsy mivany olan'ny CSS izy dia miteny tsy hampianatra dia ny fampiakarana amin'ny bourse sy ny équipement izay tsara marina fa efa 5 taona lasa zay io niakatra farany dia zay moa zany dia mamangataka amin'ny fitondram-pahana efa hoe mba ka re tompoko le bourse fa tsy mifanaraka amin'ny vidim-piainana iaina amin'ny mpianatra tsony dia manaraka izay mahakasika ny bourse ihany sy ny équipement tsy tonga ara-potoana le izy raha ny tokony izy nge zany équipement zany fampitaovana oziny zany hoe tokony hoe vao mianatra zany dia efa tokony hoe tiany équipement anareo fa tsy hoe le izy efa 5 volana enim-bolana eny anarana zay vao mandeha le équipement. Amin'ny vanim-potoana toy izao ny emo miaro ny vahoaka sy ny fananany anivelan'ny faritry ny université. Manao ny asany araka izay fitaovana eo am-pelantanany ihany koa ny tompon'andraikitry ny filaminana ao anatin'ny université raha ny fanazavana. Amin'ny vanim-potoana ohatran'izao moa ny service sécurité dia manara-maso ny manodidina atao anatin'ny zone pédagogique mba amin'ireo mpianatra mety savily na manaraka ny mpitokona nefa tsy ao anatin'ny fitokonana. Zany hoe raha sanatria misy olona veniville na ohatr'izany dia
tsy azo atao mihitsy miditra atao amin'ny faritry ny université fa ny mpianatra sy ny mpandrara ary ny mpampianatra ihany no sy ireo olona mety hoe manandrara manokana atao faritry ny université ihany natao zany dia arahana fizavana badsa na karta isan-karazany amin'ny fotoana. Raha ny fampitambaovao voaray raha mpitso no tanterahana ny fifamindram-pahefana eo amin'ny filohan'ny université teo aloha sy ny filoha vaovao. Isan'ny andrasana amin'izany ny fepetra ho raisina manoloana ny grevy miverimberina ety amin'ny université izay mitarika ny fiaton'ny fampianarana. Vaovao sambotry ny sampana misahana ny elokabe vavany iray amin'ireo lehilahy efatra nanafika Bringsa teny bypass. Fantatra tamin'ny famotorana fa efa manana dossier eo anivon'ny PC izy ireo, ohatra amin'izany ny fanafiana sinoa tetsy Marimasay Ivrisha. Sarony sampana misahana ny elokabe vava tetsy Analamahitsy ny Alahady lasa teo. Ny iray amin'ireo efa nanafika ny fiarabeny Bringsa tetsy Amoronakona bypass. Taorian'ny famotorana fantatra fa ny tena ny tompon'ny skotera manga nampiasaina nandritra ny fanafiana ny sabotsy lasa teo. Fantatra tamin'izany ihany koa fa efa nanany BC antota taratasy na dossier maloto izy efa raha tsy ilaza afa-tsy ny fanafiana sinoa tetsy Marimasay izay nandrobana vola ny tapitrisany maro. Isan'ireo tafapirotsaka nandritra ny fifandonana tamin'ny zandary nanao ny fisafona teny an-toerana arak'izany ity voasambotra ity. Raha toka lavo ny bala ny zandary ny rota amin'izy ireo. Miantso fandraisana ndraikitra avy amin'ny rehetra arak'izany ny mpitandro ny filaminana. Raha misy tranga mampy aya, tafiditra anatin'ny paikadin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka raha teo, ny ametrahana ny fifandraisana sy ny fifampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana, amin'ny alalan'ny fametrahana ny mpitandro ny filaminana manakaiky ny vahoaka, na ny police de proximité. Ho an'ny fety Paska ohatra, polisy mahery ny 3 arivo ohatra no ahetsika. Iantoka ny fandriam-pahalemana, izy ireo izay isandrahaka amin'ireo toeram-pivavahana, toeram-pilanonana ary ameny ny arabe, handrindra ny fifamvozana sy ny fandriam-pahalemana. Fa olona efatra ihany koa ankehitriny ny tratra eo anivon'ny zandarmeria pirenena Akadilalana voaroro tamin'ny raharaha fanafiana banky iray tao Tomasina tamin'ny fahafolon'ny volana febroary lasa teo. Mampino Rakotorso. Efatra amin'ny rahalahy no voasambotra eny anivon'ny zandarmaria pirenena Akadilalana voarohirohy tamin'ny raharaha famakiana banky iray tany Toamasina tamin'ny 10 febroary lasa teo. Fanafiana izay nahaverezana vola mitendina 10 miliara ariary ny fanazavana azo avy tamin'ny tompona andraikitry ny banky voaroba. Amin'izao tsika miteny izao zany dia olona eo amin'ny 10 eo no nahahina ary efatra zany efa tena fantatra fa tena nandray anjara mivantana tamin'io fangalarana io teo ihany koa nahahina zany avy tao amin'ireo mpiara-miasa tao amin'ny banky fa mbola mitombo zany ny fanadihadiana izay ataon'ny gendarmerie. Zavatra tsara ihany koa marihana dia amin'izao tsika miteny izao efa misy vola ihany koa efa tratra zany tany amin'ireo nahavanin-doza tamin'ny fangalarana io misy ireo fiara 4x4 fiara sprinter tany izay nividiana tamin'ny volana angalarana dia efa tratran'ny gendarmerie avokoa zany ary dia ankehitriny zany amin'izao ora izao dia efa karakarain'zareo moa zany ny déferment amin'ireo olona ireo. Olona mahery ny 7 ankoatr'ireo efa voasambotra no mbola karoina hatreto. Fiara nividiana tamin'ny vola halatra sy vola maromaro kosa no tratra teny amin'ireo olona efatra efa voasambotra ireo. Fiara-miasa avy tamin'ireo opérateur mobile samihafa misy eto Madagasikara kosa no nahatratrarana izao vokatra izao raha nitatitra teo anivon'ny zandarmaria pirenena. Fa miady vojomaika ny etsika mampifanolana ny mpivarotra eo amin'ny pavillon Analakely sy ireo mpivarotra amoron-dalana. Izay no nivoatra tarina ny fionan'ny teo amin'ny rotota natrihan'ny tompona andraikitry ny commune Antananarivo renivohitra sy ny préfet Antananarivo. Fanadina. Taorin'ny fifandonana na fanafana teo amin'ireo mpivarotra amoron-dalana nomen'ny commune Antananarivo renivohitra ireto tranomena ireto sy ny mpivarotra eo amin'ny pavillon Analakely ny herinandro lasa teo. Nisy ny fivoriana ny tadiavam-baolana no tanterana teny amin'ny prefecture Antananarivo eny Tsimbazaza ny ariva teo izay nahitana ireo mpivarotra ny avy amin'ny commune ary ny préfet de police Antananarivo. Miato vonjomaika ny hetsika raha ny fanazavan'ireo mpivarotra. Dia rehefa misy moa zany fampiresahana tato amin'ny préfet de police dia nisy ihany marimaritra iraisana izay noraisina tato. Hatramin'izao aloha zany mbola nisy ny marimaritra iraisana fa
mbola misy ny fivoriana manaraka zany. Fiaonana natao niarahana tamin'ny préfet de police dia efa misy ny vahaolana naroson zareo dia tsy mbola afaka hiteny zay hoe inona le vahaolana fa aloha ho hitatsika eo ilay izy dia zay no afantarantsika hoe io zany le vahaolana sa hoe aiza ho aiza le ho tombontsoa be sy ny maro no antony tsy maintsy nanesorana ireo mpivarotra teo amin'ny kioska mena raha nambaran'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny boriboritany voalohany antony nahatonga ny savorovory tetỳ Analakely ny herinandro lasa teo. Nisy zany misy angeto le trano vy zany amin'ny sisin'ny lalana zany dia nisy asa tao iny ampovoany iny le projet PIA le asa natao tao anatin'ny arabe ao misy canal ngeda be miendrika atody zany ho voahida amin'ny fiantson'ny zareo teknisianina anazy dia tsy maintsy hosokafana zany io arabe io. Ao anatin'izay zany le trano vy rehetrarehetra tsy maintsy ho akisaka dia nanana souci zany zareo tato amin'ny pavillon hoe hitohaka eo amin'ny tsenany le trano vy rehetrarehetra dia teo zany nisy ny disadisa hoe ahoana nanaovana an'io tsy mety zay ohatran'izay. Raha tsy ivona miisa 370 ireo mpivarotra eo amin'ny pavillon Analakely, raha 900 ireo mpivarotra teo amin'ny kioska mena. Miankina amin'ny fiorana manaraka eo amin'ny efa-to taraka izany no ampilamina tanteraka ity savorovoro ity. Fahafantarana ny fandrosoan'ny firenena iray ny fahadiovana misy ao aminy mahakasika ny fanariana fako sy ny fanajana ny manodidina indray navany agence capsule School TV FM fanadidina ny antsipirin'izay zetiny Henri Florio. Aiza ianao manary fako? Io no fanontaniana napetraky ny agence capsule niarana tamin'ny Cool TV tamin'ny olom-pirenena maherin'ny 700 20 taona no miakatra ny fiandohan'ny volana aprily teo. Araka ny fanadihadiana natao eny amin'ny 700 ny olona naovana fanadihadiana no nilaza fa ao anaty ny fitoeram-pako, 200 kosa no nilaza fa ao anaty dalina ary 200 hafa nanambara fa eny sisin-dalina sy arabe. Raha ho an'ireo firenena hafa tsy azo ekena ary voararan'ny lalàna ny manary fako eny rehetra eny afa-tsy amin'ireo toerana voatokana nariam-pako. Tsy izay kosa ny zava-misy eto amintsika. Ilaina araka izany ny fanamafisana ny fanabeazan'ny olom-pirenena rehetra ahafahana mahazo vokatra tsaratsara kokoa amin'ny fahadiovana. Hoy ny tompon'andraikitry ny rafitra fikojakojana ny rano sy ny fahadiovana eny anivon'ny fokotany nanontaniana. Zany hoe mila fantatsika aloha zany hoe io toeram-panariam-pako io atsika vokatra tsara amin'io sy ny vokatra ratsy ateraka io dia ho atsika ihany zany. Dia izay zany no antony hoe hifanentanana amin'ny resaka fomba fanariana ny fako zany hoe tokony any amin'ny toerana fanariana fako ihany. Andraikitry ny tompon'andraikitra voakasika izay ihany koa zany ohatra hoe raha samy anariny fakony eo amin'ny toerana voatokana miainga voatokantrano dia mbola anjaran'le mpiray vodirindrina na fokotany manary an'iny indray aloha any amin'ny toerana lehibe na le hoe baka primaire. Dia rehefa tonga indray izy efa misy tompon'andraikitra indray zany ny samby và ohatra zany na ihany koa hoe ny commune zany tompon'andraikitra ny famafana ny lalana lalambe ny resahako eo dia hoe raha tokony miara tonga saina daholo zany miainga avy any atokantrano, mpiray vodirindrina, mpiray fokotany any amin'ny toerana rehetra zay misy firaisana zany dia mandeha ny resaka fanabeazana, ny fifanentanana mahakasika ny fomba fanariana fako. Adidiny tsirairay ihany koa ny mitandro ny fahadiovana na eo aza ny ezaka ataon'ny tompon'andraikitra isan-tokony. Miainga avy ao an-tokantrano araka izany ny tokony isian'ny fanentanana sy fanabeazana ny tsy hanariana fako eny rehetra eny. Tahaka ny mahazatra tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika. Aorian'izay ny atatsika mahakasika ny famoahana tamin'ny fomba ofisialy ny vokatra Caprice Cola ho an'ny orinasa Star. Eo ihany koa ny fivoaran'ny sehatry ny vakiboky eto Madagasikara. Rehefa febroary. Jus en poudre en sachet, dans riche en vitamine C. Bonjour, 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 mon patanzaka. Zem suta samba samba cha. Bonjour, bonjour nariwe. Bonjour, bonjour. Maru karazna gu amnas, salano tazamya amnas. Jutika diabet. Bonjour. لما بيك
maranitra tsy mety arafesina no mateza. Isanandro. Miarabanao zay ato amin'ny Good News. Efa tapitra ve ny abonnement Canal Plus-nao? Ty misy fanomezana kely ho anao. Atolotra iampitiavana ho anao ny chaîne Novelas TV ny 8 sy 7 aprily. Ahafanao mijery ny andiany roa an'ilay tantara mitohy vaovao de l'autre côté du mur. Mbola misy koa ireo tantara mitohy sy telenovelas azonao ararotina mandritra ny 2 andro. Tsotra fotsiny. Alefaso ny décodeur anao dia mijereva Novelas TV amin'ny canal 27 fa miandry anao ao ireo tantara mitohy. Accord de crédit, alors que tu étais encore en pleine conversation, pas de panique. Quand il n'y en a plus, il y en a encore. Avec SOS Crédit, Telma te dépanne gratuitement en crédit. Et la grande nouveauté, avec SOS Offre, Telma te dépanne aussi gratuitement sur tes offres préférées Yellow, Moore, First Premium et Telmanet. Tape vite le dièse 111 étoile 3 dièse. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matchia sardine trésor. Mety be miaraka amin'ny salady, mofo na hoe atao goûter nenkizy. Sakafo rehetrarehetra hasoandra ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité nazy tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Tu crois qu'elle est comment la vache qui fait du curry? Elle est toute carrée comme le curry. Ou alors elle est rallongée pour faire plus de boulets. Moi je crois qu'elle a un masque et une cape bleue. C'est une vache super-héros en fait. Trop bon. Du lait, de la crème et plein d'imagination. Kiri kiri kiri. Fa ny anisantsika ny vaovao dia androany no navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny vokatra Caprice Cola ny orinasa Star. Caprice Cola no ranom-boankazo misy gaz mora indrindra eny an-tsena amin'izao fotoana izao. Fezora Valy. Ny 5 aprily lasa teo no efa azo jifaina eny amin'ireo toeram-pivarotana samihafa ny Caprice Cola, vokatra vaovao vokarin'ny ny orinasa Star. Androany kosa no namoahana ity vokatra ity tamin'ny fomba ofisialy. Ny Caprice Cola no ranom-boankazo misy gaz mora indrindra eny an-tsena amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana. Fantatsika fa ny Cola dia tsy ho fanta-daza maneran-tany fa manomboka izao tamintsika Madagasikara ka mikiary rehefa manana ny Cola, zava-pisotro Cola vokariny eto Madagasikara. Faharoa izy no mora indrindra eo amin'ny tsenan'ny zava-pisotro Cola satria ny 10 centilitatra dia azo jifaina amin'ny vidiny 500 ariary monja. Mariana fa prix de lancement izy io izany hoe vidiny amin'izao fampatantarana anazy ihany dia ny 1 litatra amin'ny vidiny 550 ariary. Ary ny tanjon'ny orinasa Star ny famoahana io vokatra vaovao io dia voalohany aloha mba hitondra zava-baovao ho an'ny vokatra Caprice. Faharoa hitondra avo ny vokatra vita malagasy. Ary fahatelo amalina ny finan'ny mpanjifa izay mitady vokatra mora kokoa. Isan'ny lalao iarahana amin'ny Caprice Cola eo amin'ny tambazotra Facebook ny orinasa Star Madagasikara amin'ny volana May ho avy izao. Antsika jiaby izay no teny filamatra ny Caprice Cola. Ny maha-malagasy araka izany no hisongadina anatin'ity lalao izay ho vokarina tsy ho ela ity. Fotoana ihany koa manakaiky ny fankalazana ny fiverenan'ny fahaleovantena ny Madagasikara. Lafim-baovao hafa kosa indray dia ahitana fivoarana ankehitriny sehatry ny vakiboky eto Madagasikara raha oharina tamin'ny teo aloha eo anatrehan'ny firoborobon'ny teknôlôjia. Mampiona Rakotoarso. Azo ampiarahana ankehitriny ny vakiteny na ny vakiboky sy ny teknôlôjia misy. Endrika iray ahafana manatsara sy mampitombo ny fitiavan'olona vakiboky izany. Eto Madagasikara efa misy fivoarana izany fitiavana mamaky teny izany raha ny fanazavana azo. Izao aloha izy efa misy fivoarana be. Taloha mantsiny ny famakiana boky teto Madagasikara izany dia tao anatin'ny hoe na ilaina amin'ny fianarana na ilaina amin'ny asa ihany fa tsy hoe fialamboly. Dia izay zany tena tiana iatosika hoe afaka atao fialamboly ny famakiana boky. Dia
efa manomboka mivelatra izy amin'izao fotoana izao. Manana ny mampiavaka azy sy ny maha-izy azy eo anatrehan'ny fiarahamonina ny olona iray miaina sy mitia mamaky boky. Tombony ny fahafahana mivelatra, azo volena ao anaty ny fitiavana mamaky boky raha ny fanazavana trany. Izy aloha tena marina tsy afaka forcena fa tsara zany dia kely ny ankizy dia efa taizaina ao anatin'ny famakiana boky. Izy mbola kely iny na roa taona ary na zazakely mbola tsy mahafantatra inona momba ny boky ara fa menana azy fotsiny ilay boky dia kitikitihany eo iny dia efa mitarika anazy iny amin'ny fitiavana boky. Atrikasa sy vela-kevitra vela-tseho ary fifaninanana maro no tanterana anatin'ny hetsika ho fampiroboroboana ny vaky boky eo anivon'ny Alliance Française ao anatin'ny hetsika Lire en Fête. Fa ambanin'ny tahan'ny olona manana fahasembanana miditra eo amin'ny asa ara-dalàna eto amintsika raha nambaran'ny AFAM. Isan'ny andrasana ao anatin'ny atrikasa tanterahana mandritra ny 3 andro eny Antaninarenina ny fandraisana andraikitry ny sehatra tsy miankina ampitomboana izany. Vitsy amin'ireo olona manana fahasembanana no manana asa mendrika, mahavelona ny tenany sy ny ankohonany. Vokatra izany, zary lasa vesatra ho an'ny fiarahamonina izy ireo hoy ny AFAM na ny Association des Femmes Handicapées de Madagascar. Mikendry indrindra zany ny fampananana asa ny vehivavy manana fahasembanana mba hitadiavana vahaolana hoe inona no hanatsarana, inona no fomba hanomezana asa an'ireto vehivavy manana fahasembanana ireto. Ka ny tena mampiavaka ity atrikasa ity dia ifandimby ho avy eto ny ao amin'ny CNAPS, ny ao amin'ny Institut National de Travail, ny ao amin'ny Fonds Malgache pour la Formation Professionnelle, ry zareo amin'ny Syndicat des Industries de Madagascar, ry zareo amin'ny fivopamana ny fivondrona amin'ny mpandraharaha malagasy, ry zareo ao amin'ny GFM na Groupement des Femmes Entrepreneurs de Madagascar. Ifandimby ho avy eto reo izara, itafatafa, izara mitraikefa aminay vehivavy manana fahasembanana. Andrasana aorian'ny atrikasa izay aharitra atelona ny vahaolana amin'ireo olona manana fahasembanana maro tsy anasa na ihany koa miasa tsy zarizary mba hiditra amin'ny sehatry ny ara-dalàna. Fanapanantena ny tondra avy ny anara Madagasikara amin'ny lalaon'ny nosy ho avy izao irony ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja ady totondry. Nangataka tosika manokana ara-pitaovana teo anivon'ny ministry Piay izy ireo dia ministry ny fiarovam-pirenena. Miisa 40 amin'izao fotoana izao ireo ekipa nasionaly tamin'ny taranja totohondry tafakatra hifanitsana indray hiady ny toerana 10 hiatrika ny lalaon'ny nosy 2024 any Maurice amin'ny ity taona 2024 ity. Ireto ekipa izay nampanantena ny hiady ary tondra fandresena amin'ny anaran'i Madagasikara teo anatrehany ministra Piay azy ireo izay nitondrany ny etaetany amin'ny tokony isiany tosika ara-pitaovana ahafahana manatratra ny tanjony. Maintsy izy ireo zany jerena tsara hoe iza no afaka ifandona amin'ireo dia ireo zany arahana kaiky ny entraînement fa tsisy ny anay zany niafatra amin'ny entraîneur dia tsy misy akitsitsy eo tsisy akandasy teo fa na ianao maresy na ianao resy dia tsy maintsy hienjana be ny fitirihana an'ireo sy ny entraînement an'ireo tsy misy tiavako na ty zanako na ty zao fa tena ady io dia ady zay no nafaly anay fotsiny hoe na amin'ny fitaovana anay ministry ny fiarovana dia vonona izahay zany hiady mafy mihitsiny araka ny teneniny teo tsy maintsy atao izay azahoana médaille d'or any Maurice. Nitondra ny anjara biriky amin'ny fanohanana ireto ekipa nasionaly amin'ny taranja totohondry ireto ny ministra Piay ary nankahery azy ireo amin'ny fitondrana ny voninahitry Madagasikara. Raha ny fantatra dia firenena misa 4 ao anatin'ny ranomasimbe Indiana no hiatrika ny lalaon'ny nosy 2024 ho an'ity taranja totohondry ity isan'izany Madagasikara. Fa eo amin'ny fanomanana ny kanina 2024 nanamafy ireo mpankafy sy ireo mpanazatra nanaovana fanadidina tamin'ity androany ity fa ilaina ny fanamafizana ny fampivondronana ny ekipa pirenena malagasy ahafahana mahazo vokatra tsara. Afaka volana vitsy hiatrika ny kanina 2024 ny Barea de Madagascar. Isika malagasy izay voasamba ny hiatrika ity lalao ity. Ao amin'ny vondrona be no misy any Madagascar, miampy ny ekipa Nigeria, Burundi, Guinée. Tsy tokony olona ho an'ny Barea de Madagascar ireo ekipa iray vondrona ireo raha ny efa naheon-kevitra ny mpisehatra amin'ny baolina kitra. Olona be misy any Madagascar, Nigeria, Burundi ary Guinée. Raha misy zany hoe tsisy monany ekipa kely zany any amin'ny kaniny. Ekipa na azo teo goavana dolidoly ihany. Tsy azo estimena fa ny zava-misy aloha
ataontsika hoe tsika sy boloni vao samy manana nokanina dia raha fijeriko azy tokony atao hoe anatin'ny volana tsara anatin'ny volana tsara tsika fijery azy. Fahitako azy araka ny hoan'ny barea manokana zany satria fatako fa manana ekipa professionnel daholo samy manana tsika zareo fa ny azoko antoka angamba mety fanatsahana ihany satria Burundi zany vao voalohany koa nandray anjara dia tsika vao voalohany nefa ny anankiroa miakatra dia angamba mety misy herijika tsika tafakatra amin'ny toro manaraka deuxième tour. Raha ho an'ireo mpanazatra sy mpilalao baolina kitra nanaovana fanadidina isan'ny ahafahana mahazo vokatra tsara ny fampivondrona ny ekipa malagasy. Io aloha zany ny olana kely amiko ny fijeriko azy ny teo fampivondronana satria l'équipe nationale zany efa tonga isany fanomanana ny groupement matetika nefa moa ny tsy mbola fipetrahan'ny fédération ara-dalàna satria tana normalisation zany ny comité tonga izy dia ohatrany mbola mety misy fahakelany ry lazavatra dinihana hoe tokony hanao match amical maromaro zany tsika mandrapatonga ny anatin'le stade volana fanohanana le volana compétition volana. Hitako ny fomba anatsara anazy angamba fanohanana ihany zany tena zava-dehibe satria izy raha pireneny fa tsy ho an'ny ekipa tsotra ihany ka raha mandray andraikitra ny fitondrana mba iangaviana fitondrana mba andray andraikitra anatsarana satria nareo fampindronan'ireo ekipa reo inge indraindray ohatra ny enina fotsiny saosao fotsiny izy fa tsy dia eny hoe mivondrana marina ka mety salatria resaka mety handisy zavatra zany rehefa tena any amin'ny tonga le fotoana hanomboan'le match. Tena tsara hoe tokony ataon'ny ny barea eo amin'ny regroupement zany tokony mba efa matotra ny lehibe fa tsy atao atandrevaka foana hoe misy matotra ohatra zao zay vao regroupena le bandy fa mba tokony alefa aloloha le regroupement satria fa akaiky le fotoana. I Nigeria no heverina fa ho mafy ao anatin'ity vondrona misy ny ekipa malagasy ity saingy azo resena tsara ireo raha ny fanazavana na eo aza izany afaka miady ny toerana faharoa ny barea ary tokony ho tafivoaka amin'ity vondrona be ity raha tsy aivany ny fandaran-dalao ao anatin'ny vondrona be misy ny ekipa malagasy ity ny 12 jona isika hifandona amin'ny ekipa ny Guinée ny 17 ny volana jona kosa isika no hifanandrina amin'ny ekipa ny Burundi ary ny lalao farany ny 17 ny volana jona hifampitana amin'ny ekipa ny Nigeria. Ekipa roa isaky ny vondrona ihany no hiatrika ny adingana manaraka ao anatin'ity kanina 7 sy 20 ity. Alohan'ny sarana dia venanao vaovao songadana tamin'ity alina ity. Nampiatso mpanao gazety androany ireo olona HVM vitsivitsy nanamarina fisiny disadisa eo amin'ny samy HVM ao anatin'ity ondrom-panjakana ity. Vary sy lafarinina tsy azo hohanina intsony mandidina ny 500 taona ny tratra tao serana tsambon'ny Tomasina entana saika ho aparitaka teto amin'ny tsena anatiny. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izany soava tsara daholo. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy zitsika jiaby bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny Vavao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.